Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy. Ankafaliana no anolorana anao ny mety ho toetry ny andro indray amin'ity telo andro manaraka sy ny metimety ho toetry ny andro amin'iny herinandro iny. Ao anatin'izay toetry ny andro izay ary raha fintinina raha amin'ity herinandro ity dia saika aty amin'iny avaratra andrefana iny avokoa aloha ny oram-baratra amin'ny ankapobeny ny telo andro voalohany. Aorian'ny fisasahan'ny herinandro kosa dia somary miitatra aty mivadika aty amin'ny ilany andrefan'ny nosy izay oram-baratra izay. Ny aty amin'ny ampovoan-tany kosa dia saika maimaina amin'ny ankapobeny ny toetry ny andro, misy ihany ny tandrifin-drahona fa tsy mahazo an'izay oram-baratra izay isika amin'ny ankapobeny ny afovoan-tany, indrindra moa fa aty amin'ny tapany atsimon'ny afovoan-tany. Torak'izay ihany koa ny morontsiraka atsinanan'ny nosy. Jerentsika amin'ny antsipiriany ny mety ho toetry ny andro any telo andro manaraka. Rahampitso dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro manerana ny nosy fa misy ny orana ny vao maraina amin'ny morontsiraky ny Sofia sy Ambanja aty amin'ny faritra Boeny iny ary ny atitan'ny faritra Melaky. Tolakandro kosa indray dia misy izany ny oram-baratra aty amin'ny Miandrivazo, aty amin'ny atitan'ny Melaky, Bongolava, aty amin'iny ilany andrefan'ny ah, faritra Betsiboka iny sy aty amin'ny farany avaratra andrefan'ny Analamanga aty, torak'izany ihany koa aty amin'ny faritra Boeny. Misy ihany koa aty amin'ny manodidina ny Analalava sy Bealanana iny, mahazo ny Ambanja sy Nosy Be iny. Ankoatr'izay aloha dia mandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny vinavinantsika ho an'ny maripana ho an'ny talata dia manodidina ny 28 ka hatramin'ny 30 degré celsius ny mafana indrindra, manevokevoka ny afovoan-tany, 26 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 32 ka hatramin'ny 38 ny morontsiraka andrefana. Araka ny tahantsika dia mafampana aty amin'ny atsimo andrefan'ny nosy aty 38 degré celsius, 37 Morondava, 36 kosa Antsohihy. Toy ny toetry ny andro any Alarobia kosa indray dia aty avaratra andrefana hatrany ny oram-baratra, izany hoe ny faritra Diana, Sofia, Boeny ary ny faritra Melaky, mahazo ny ilany andrefan'ny ny ilany andrefan'ny Boeny iny. Aty amin'ny ilany andrefan'ny Betsiboka, aty amin'ny ilany atsinanan'ny Betsiboka kosa dia misy ny orana tandrifin-drahona ny alina, mety hisy tandrifin-drahona ihany koa aty amin'ny ilany andrefan'ny Analamanga iny ny alina sy ny faritra Bongolava. Ankoatra izay dia efa handimby ny rahona sy ny masoandro. Maripana vao vinavina ho an'ny alarobia dia manodidina ny 29 ka hatramin'ny 31, mafana hatrany aloha ny afovoan-tany, 28 ka hatramin'ny 31 morontsiraka atsinanana, raha toa ka 32 ka hatramin'ny 38 morontsiraka andrefan'ny nosy, mbola ny atsimo andrefana no mafana indrindra, Toliara 38 degré celsius. Mahakasika ny toetry ny andro, ny alakamisy no hamaranantsika an'izay dia efa somary mivadika aty andrefana ny oram-baratra amin'ny ankapobeny, hita hitaratra izany aty amin'ny faritra Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana, mbola misy tandrifin-drahona hatrany aloha, indrindra fa ny maraina aty amin'ny morontsiraky ny faritra Diana, Sofia ary ny faritra Boeny. Ankoatr'izay dia fandrimbon-drahona sy masoandro. Misy tandrifin-drahona miserana ihany koa ny takariva aty amin'ny manodidina an'iny faritra Atsimo Atsinanana sy manodidina an'i Taolagnaro iny. Ny maripana vao vinavina ho an'ny alakamisy dia 30 ka hatramin'ny 33 mafampana any amin'ny faritra Haute Matsiatra sy Ihorombe iny ary aty amin'ny morontsiraka atsinanana kosa dia 31 ka hatramin'ny 32 degré celsius no mafana indrindra. Mihoatra ny 30 ny morontsiraka andrefana, tafakatra 39 aty Toliara aty mafana indrindra ary 38 any Antsohihy any. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao ary ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.